Bezamahafaly, ala tahiry iray any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara iny. Manamorona ny renirano Sakamena avy amin'ny onon'ny Onila izay 10 km avy any faritra ny ala tahiry. Manaraka lalatany 5.3 km amin'ny faritra sinanan'ny Betioka atsimo no misy ny ala tahiry Bezamahafaly. Efa tany amin'ny faraparan'ny taona 70 tany no niforonan'ny ala tahiry, niarahan'ny mpiara-monin'antoka sy ny ESA ary ny vokon'olona. Fa ny taona 1987 vao tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy ny maha ala tahiry Bezamahafaly ara-panjakana azy. Anatin'ny sokajy fahaefatra amin'ny faritra arovana ny ala tahiry, izay mila fanaraha-maso akaiky an'ireo zava-boary ao anatiny. 100 hektara ny fitambaran'ny ala tao amin'ny ala tahiry tamin'ny voalohany, izay tanatin'ny faritra roa tsy nifandray. Noho ny ezaka hatramin'izay ho fiarovana ny zava-boary, dia nampifandraisina ho faritra iray ny ala tahiry amin'izao, ka lasa 200.4 hektara ny fivelarany. Ny fitantanana ny ala tahiry moa dia iandraiketan'ny MNP na Madagascar National Parks, izay miara-miasa akaiky amin'ny ESA sy ny mponina ny antoerana. Ireo telo ireo no miara-miasa amin'ny fiarovana sy ny fikojakojana ny ala tahiry. Koa satria moa sady tahirin'ny zavaboary no entina mampahafantatra sy manintona olona hitetika ny valan-javaboary ny ala tahiry, dia misy ireo toeram-pilasiana izay andraisana ny mpandalo. Izany dia ahitana ala fatoriana, lavatrano sy toeram-pidiovana ary toerana fandrahoana sakafo. Ao koa ny tranom-bakoka sy ny trano fitahirizana ny fitaovana izay ampiasaina ao amin'ny ala tahiry. Amin'ny mahatoeram-pikaroana azy koa dia ahitana trano fanaovana fikaroana sy lapalapa fivoriana ao amin'ny toeram-pilasian'ny ala tahiry. Tahaka ny toerana rehetra dia ilana fikarakarana ny filasian'ny ala tahiry. Anatin'izany ohatra ny fanatsarana ny fefy, izay ilaina amafisina mba hahitana azy tsara. Ao ihany koa ny valan-javamaniry, izay mirakitra ny ankamaroan'ireo zava-maniry maro sy miavaka hitany amin'iny faritra iny. Ny fikarakarana atao amin'ny vala moa dia ny fanondrahana, ao ihany koa ny fihavana mba hampahazoaina ny fakan'ireo zava-maniry, ary ny fanavaozana ny fametrahana ny anaran'izy ireo. Izany fikarakarana rehetra izany dia natao ho fikojakojana ny santionan'ny arena raketin'ny ala tahiry. Ao amin'ny ala tahiry ihany koa dia ahitana valam-bahona, izay anirin'ny karazam-bahona fahita matetika any amin'iny faritra iny. Ezahina hatrany ny ampitombo ny karazam-bahona hitao amin'ny alalan'ny fambolena zanany hafa sy ny fikarakarana ny vahao. Ny tranom-bakoka Robert de Oara kosa dia mitahiry ireo tsara ho fantatra sy hitao amin'ny ala tahiry sy ny manodidina azy. Hitao ohatra ny karazana biby ao amin'ny ala tahiry izay misy na koa misy taloha. Ao koa ireo karazana biby izay mangatsidra toy ny bibilava sy ny tanalahy ary ny sokatra. Misy ao koa ireo tahirin'ny zava-maniry amin'ny alalan'ny santionan'ny karazan-kazo sy ireo taolana ary subfossile izay nalaina tany an-taola biby ilay toerana arkeolojika malaza tsy lavitry ny ala tahiry. Ho fampitomboana ny fahalalana momba ny ala tahiry dia hitao ihany koa ny fomba fiampiainan'ny olona manodidina ny ala tahiry. Toy ny sakafo izay ambolena sy hoanina andavanandro, ny fialamboly sy fahaiza-manao mampiavaka ny mponinany, ary ireo fomba nentim-paharazana izay mbola hita taratra hatrany ankehitriny. Hita ary fa manandanja amin'ny asa fiarovana ny fisian'ny ala tahiry amin'ny alalan'ny fahalalana omeny sy azo rantovina ao aminy. Tsy azo adinoana koa ny mahazava-dehibe ny fiara-miasa amin'ny olon'ny fotony sy ireo manam-pahefana isan'ny tokony avy.
Izany rehetra izany dia natao an'ireo taranaka mandimby na amin'ny fitantanana maharitra na amin'ny asa fikarohana.